Ry malalan'Andriamanitra sady voantso ny Masina, ho amintsika anie ny fiadanana. Amen. Hivavaka isika. Dera sy misaotra Anao mandrakariva izay Ray ô satria tsy mitsahatra Ianao manisy soa ny fiainanay a, indrindra miaro anay a sy mamomba anay a amin'ny ataonay rehetra. Misaotra Anao izay Tompo ô ny amin'ny fiahianao ny fiainanay tsirairay avy totsany isan-tokantrano isam-baravarana. Misaotra Anao koa izay ny amin'ny fiheveranao manokana ireo olona tra-pahaseranana, indrindra ireo olona tsy salama sy ny olona izay miady amin'ny fahafatesana. Ampaherezo Tompo ô ireo izay tra-pahoriana. Aza avela hierikerika foana izy, fa aoka toky Anao Jesoa Kristy ilay fananganana maty sy ny fiainana, Dia mitenena indray ianao Jeso araka ny fombanao aho fa mangetaheta anao ny fanahinay. Misaotra Jeso. Amen. Ny anjara mofonaina ho antsika amin'ity volana vaovao dia volana jona 2021 ity ry havana dia mandray lohahevitra vaovao indray tsika manao hoe hanorenana ny maha kristianina ny finoana. Hanorenana maha kristianina ny finoana. Hazavaina tsotra dia tsotra izany lohahevitra izany. Ny maha kristianina dia miorina indrindra amin'ny finoana. Raha vao tsisy finoana izany dia tsisy kristianina. Misaotra an'Andriamanitra isika ry havana fa afaka toriana malalaka eto amin'ny firenentsika ny filazantsara. Na dia eo ihany aza ny hoe mikatona ny fiangonana na tsy mikatona. Ka hovakintsika aloha ny bokin'i Nehemia toko fahasivy andininy faha-32 ka hatramin'ny faha-37 izay anjara mofonaina antsika amin'izao mandray lohahevitra vaovao hanorenana ny maha kristiana ny finoana dia amin'ity andro alatsinainy 1 jona 2021 ity. Vakina amin'ny anaran'ny Tompo ny Nehemia toko fahasivy andininy faha-32 hatramin'ny faha-37. Amin'ny anaran'i Jesoa koa ankehitriny ry Andriamanitray ô, Andriamanitra lehibe sady mahery no mahatahotra, izay mitandrina ny fanekenao sy ny famindram-ponao aho, aoka tsy ho kely eo imasonao ny fahoriana rehetra izay nanjo anay, dia ny mpanjakanay sy ny mpanapaka anay sy ny mpisoronay sy ny mpaminaninay hangazanay, dia ny olonao rehetra mbamin'ny andron'ireo mpanjakan'i Syria ka mandrak'ankehitriny. Ianao no marina tamin'izay rehetra nanjo anay a, fa marina ny nataonao, fa izahay a no manao ratsy. Ary ny mpanjakanay sy ny mpanapaka anay sy ny mpisoronay ary ny razanay a dia samy tsy nankatò ny lalànao rehetra, na nihaino ny didinao sy ny teny vavolombelonao a, izay nananaranao azy mafy. Fa tsy nanompo anao teo amin'ny fanjakany sy teo amin'ny haben'ny zava-tsoa nomenao azy avy teo amin'ny tany malalaka sy lonaka izay nomenao teo anoloany, sady tsy niala tamin'ny ratsy fanaony izy. Koa indreto andevo izay izao avy amin'ny tany izay nomenao ny razanay nananay sy ny vokatra sy ny soa avy aminy, indreto andevo eto izay ary mahavokatra be izy, kanefa ho an'ireo mpanjaka izay hotendrenao hanapaka anay noho ny faotanay ihany izany, eny, manapaka ny tenanay sy ny biby fiompinay araka ny sitrapony izy, dia ho zom-pahoriana mafy izahay. Ray Masina ô, manamasinina anay amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Eto amin'ity lahatsoratra masina ity dia ny fiainan'ny zanak'Israely dia raha aseho amin'ny fafana dia tena maizina, tsisy andro mazava satria loa-bava mihitsy eto Nehemia miaraka amin'ireo olona tamin'izay nanao hoe. Indreto andevo izahay izao a, avy any amin'ny tany izay nomenao ny razanay a, nananao ny vokany sy soa avy aminy, indreto andevo izahay. Veriny indroa izany, satria ahoana no tonga amin'izany sehatra izany sy izany fiainana izany ireto firenena Isiraely ireto, satria raha ny mombamomba azy manokana, dia miavaka manokana ny firenena Israely satria firenena novoafidin'Andriamanitra. Eto amin'ity lahatsoratra masina ity anefa dia tahaka ny nafoy an ireto zanak'Israely ireto an. Izy rahateo koa moa nivarilavo tamin'ny karazana faharatsiana maro samihafa dia ny tena nitenenina ratsy ny anaran'Andriamanitra. Eo anatrehan'izany, mety tonga tranamatànana izy ireo fa hoe, Indreto andevo izay, indreto andevo izay. Ry havana, rehefa tsy manatanteraka ny tenin'Andriamanitra sy mankatò ny didin'Andriamanitra ianao, dia miha-voafatotra sy miha-voageja hatrany ny fiainanao. Indrindra ianao tena miroso hatrany amin'ny faharatsiana sy ny tsy fankatoavana ny didin'Andriamanitra sy tsy mamehy hasina ny Andriamanitra ry zanaka Fanahy Masina, dia tonga hanohana an'Andriamanitra hamabo azy ny zanak'Israely. Eto dia miverina indreo indreto andevo izay, indreto andevo izay. Mahavokatra be ny tany an! Kanefa dia tsy ho azy ireo fa ny mpanapaka sy ny mpanjaka, eny hatramin'ny biby fiompin'ireo tontolo ireto aho, dia lasany avokoa, lazainy hoe izany ny araka ny sitrapony, dia ho zorom-pahoriana ny zanak'Israely. Toa tsy mifanalavitra amin'izany ry havana ny fiainako sy ny fiainanao, indrindra ny fiainantsika eto Madagasikara fa tena sahirana dia sahirana mihitsy ny isam-baravarana ny isan-tokantrano. Miantso ahy sy miantso anao ny Tompo. Andao tsika hanatona Azy. Satria izay manatona an'i Jesoa Kristy dia tsy ho laviny mihitsy. Jesoa Kristy rahateo efa niteny hoe raha ny Zanako no hahafaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo. Dia hifarana eto izao fahoriana sy fijaliana izay mahazo ny isan-tokantrano sy isam-baravarana izao ary. Koa mahereza sy matanjaha, miteza hiverina ao amin'ny Tompo aho, fakana amin'Izy hamonjy fa Jesoa Kristy no manana ny teny fiainana mandrakizay. Amen. Misaotra Anao izay Ray noho ny amin'izany teny mamy izany. Mampitodika bebe kokoa anay ao Aminao izany aho. Satria ahakahaky ny tsy heveranay Anao sy tsy fanomezanay hasina Anao sy tsy fankatoavana Anao aho, dia mivogeja mivogeja manodidina ny fiainanay ary voafatotra tanteraka. Soa any Ianao Jesoa fa tonga hanapatapaka ny zigan'ny faharatsiana rehetra sy handravarava izay fatorana rehetra izay mbola mahazo ny isam-baravarana sy isan-tokantrano ka hampijoro anay bebe koa ho vavolombelon'ny filazantsaranao aho ary indrindra hiteny hoe vonon-kanaraka Anao izay n'aiza n'aiza any oviana oviana. Dia sitraka indray ny ary hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra, homasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omenay anie ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aiza antonona anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Tanterahan'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano izay tononina amin'ny anaran'ny Ray Zanaka Fanahy Masina izao a! Raiso amin'ny fifaliana sy ny fitiavana izany tsodrano atolotry ny Tompo antsika izany. Mitaha anareo anie ny Tompo ka miaro anareo, mampamirapiratra ny tavany maneho anie ny Tompo ka mamindra fo aminareo a! Manandratra ny tavany aminareo anie ny Tompo ka manome anareo fiadanana. Matoky izay niantso anareo aho sady Izy ihany no nanefa izany. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.